Tsy manana vahaolana io fanjakana io, tsisy. Tsy manana solution entina amahana an'le problème le fanjakana, ny antony le fanjakana am'izao misy antsika zao fanjakana tsy mahavaha olana. Io problème io efa nitranga ho an'Ambatondrazaka, aleo de tsoriko ny resaka zany satria roa volana mahery zay zao tsy manana éclairage public. Efa nazavaiko teto ny antony. Ny tsy mampisy an'ilay éclairage public dia satria nandray fanapahan-kevitra ny eo anivon'ny Jirama ao anatin'ny fanarenana ny Jirama. Ary zay a, io tsindriko ty teniko ty a, za zany tena manindry an'ity foana aho. Na iza mivontorona na ahoana fa za zany mametraka hoe mila vava misy somotra ty fanjakana ty. Fa androany Jerosalema vava misy somotra. Minainaina tsika, marary tsika d'accord. Fa zao, le izy kosa tsy nataony. Tsy natao le izy fa navela nandeha dawara teo. Hoe aa satria ananan'ny commune vola ny jirama amin'ny resaka taxe sy surtaxe de ananan'ny jirama vola koa izy amin'ny éclairage public de ao zany io mifanala ao fotsiny anatin'ny saina aman'eritreritra ao. Fa rehefa tonga Jerosalema ao anatin'ny fanitsiana izay nataony, ny fanarenana izay nataony de izy hoe aa ka andao Ampifanalana ara-bakiteny mihitsy io vola mifampiditra io, izany hoe teneninay anareo hoe ity ny trosan'ny jirama any aminareo ary ity ny volan'ny commune aty amin'ny jirama. Ampifanalao ireo. Ny commune Ambatondrazaka 800 millions d'ariary ny trosan'ny jirama, 400 millions d'ariary ny taxe Any commune any am jirama natao ny délibération afaka ny antsasaky le trosa. Mbola misy antsasany. Ny surtaxe ndray 500 millions d'ariary. Zany hoe mahafaka an'le antsasany mihitsy zao hoy ny jirama hoe aa io surtaxe io tsy afaka andoavanareo an'ilay arriéré-nareo fa Io ny anaovana ny investissement io raha manao extension tsika. Donc tsy azo kitihana io. Fa tsy maintsy mijery hevitra nareo zany ahafahana mandoa an'io de mividy crédit vao mirehatra ny éclairage public nareo sinon tsy mirehatra io. Ananan'ny jirama 400 millions d'ariary zany ny commune urbaine an'Ambatondrazaka. Dia eo aho le niteny, ny fitondram-panjakana foibe, izay mahazo an'ilay ristourne avy any amin'ny Ambatovy. Inona zany ny olana tsy averinareo any aminay le ristourne ny Alaotra Mangoro satria le renivohitry ny faritra maizikitroka. Zay mahana ristourne, 30 milliards d'ariary no an'ny région Alaotra Mangoro. 30 milliards d'ariary a! Ny ananan'ny Jirama amin'ny commune urbaine an'Ambatondrazaka 400 millions d'ariary. Tsisy dikany izany manoloana an'izay anjara vola an'Ambatondrazaka izay. Fa maninona no tsy averinareo any Ambatondrazaka ny anjaranay? Amin'ny Alaotra Mangoro amin'ilay ristourne any amin'ny Ambatovy. Tsy manana izany problème izany zay raha averinareo izany. Dia ahoana no itenenareo fa tsy hainay mampiasa an'ilay vola? Avereno andoavanay ny Jirama. Dia efa milamina aloha ny tanàna. Tsy hainay ahoana mampiasa anazy. Giazanareo any ilay vola, zahay maizikitroka ary. Nefa zay manam-bola. Ristourne ny région Alaotra Mangoro a, zaraina ao anatin'ny faritra zany, mahazo Ambatondrazaka, mahazo distrikan'Ambatondrazaka, mahazo distrikan'Amparafaravola, mahazo distrikan'i Moramanga, Anosy Benary. Avereno ny anjaran'ny distrikan'Ambatondrazaka, ny distrikana ao anatin'ny commune faritra Alaotra Mangoro, regle io resaka jironay io. Fa maninona no tsy aloanareo ny ristourne tokony ho an'Ambatondrazaka, ho an'ny faritra Alaotra Mangoro? Avereno ny volanay e! Zay zany zavatra takiana aminareo fitondram-panjakana foibe. Tsika vahoaka an'Ambatondrazaka mila mahalala an'izany tsika hoe manambola tsika ristourne avy any amin'ny Ambatovy fa de azon'io fitondram-panjakana io le vola. Zay zavatra misy. Asaivo mamaly ramatoa minisitra Rindra Rasomialina Barinirina Arsène raha tsy misy zany. Hoe mamalia anao ramatoa ministre ohatra nataony Siteny Randrianasoloniaiko hoe ay le dix millions de dollars de avy eo anao nanazavazava hoe intsy kny intsy kny intsy kny intsy kny fa tsy sahy mamaly an'i Siteny Randrianasoloniaiko mahitsy tsara anao hoe aa tsy nisy io vola io fa zay hoe nafindra nakary nafindra nakary aa any Toliara io vola io de miteny aminareo zany za zao ramatoa ministre ny vola ristourne an'Ambatovia mahazo an'izany ny faritra Alaotra Mangoro maninona tsy averina any amin'ny faritra Alaotra Mangoro Amin'ny anjarana Ambatondrazaka fotsiny ohatra. Fa ameo an'ny région le izy aleo hiverina de anjaranay mitantana anazy fa tsy akepokareo any le vola. 32 milliards d'ariary a! Eto aho dia miteny ho antsika mpahay lalàna. Isika mpanao lalàna. Isika tompon'andraikitra rehetra mahafantatra an'izany zavatra teneniko izany. Misy 32 milliards d'ariary anjaran'ny Alaotra Mangoro tafiditra tao anatin'ny kitapom-bolam-panjakana. Tahaky itsika io. Na miova fanjakana. Dia atao ny fitakiana hoe iza ny responsable satria fanodikodonana zany raha zay ny fipetrany a! Detournement zany raha zay ny zavatra ataonareo hoe iza ny responsable nahatonga an'izany vola zany a! Tantely afa-drakotra raha ohatra ka hoe hisy hiteny aminà nareo hoe ah k'efa lany le vola, ahahahaha azafady e! De merde nareo, volana loatra mangoro iny, avereno eny Alaotra Mangoro. Ah zanaka, za sady zanak'i Toliara ny zanaka Alaotra, avy amin'ny dadako ary, avy amin'ny mamako ary, ah mbola zanaka Alaotra koa za ka, ah ze tenenareo tenenareo. A! Avereno volanay. Zay zany ny anah ny takiko. Amin'ny maha zanaka loatra anah, amin'ny maha solombavambahoaka an'Ambatondrazaka anah, dia mitaky an'izany aho. Ary isika rehetra olona nampindram-pahefana ao anatin'io faritra Alaotra Mangoro io dia tokony samy mitaky an'io tsika. Fa aza manao izany nareo, ah ka zay député IRD, dia mangina nareo. Misy tsy IRD ny député sasany ao, fa indépendant. Takintsika zany. Za zany dia mangataka amin'izay amintsika rehetra, na ny olom-boatendry na ny olom-boafidy. Indrindra fa itsika olobe an-tanàna. Andao takiana ny volantsika avy any amin'ny Ambatovy, avereno ny anay. Avereno ny Zay ny mahatonga ana miteny aminareo io Ambatovy io mila resahana io fa tsy norme io e. Fa androany tsika mangetaheta ambony lakana. Mitapaka ny jiro dia eo tsika roa volana sy tapany. O rangahy ty manana 32 milliards d'ariary kay tsika io. 32 milliards d'ariary satria somary nampiako indray ny recherche tamin'ny alina 32 any ho any le izy efa niakatra zany 32 milliards d'ariary volany zany zalahy 160 milliards FMG ny trosantsika amin'ny jirama ho an'Ambatondrazaka commune urbaine Ambatondrazaka renivohitry ny faritra Deux milliards FMG. Tsika manana 160. Miala ny deux milliards ny jirama mbola manana 158 milliards tsika. Iza ny, ny distrika tsy ahafahana manao fitsinjarana an'izany. Mahazo Andilamena, mahazo Amparafaravola, mahazo Moramanga, mahazo Nosy Benala. Tsika ty zany tokony olona afaka manao zavatra mihitsy e. Io raha mampitaintaina mampitaraina antsika dalo daholo io. Eh lalana Andilamena ohatran'izao e. Eh eh jofo be Andilamena. Andilamena zao na dia ataoko hoe iny le lalana mamakivaky tanàna iny fotsiny ary mba vita goudron amin'izany 158 milliards zany. Na mba atao hoe vita pavé milamina tsara amin'izany 158 milliards zany. Ny Moramanga, ny Anosibenala, lalana mankany Anosibenala, gidra gidra be. Mba tokony afaka tsy handeha taxi moto ny olona mankany Anosy Benala. Raha zany. Député any Anosy Benala, andao tsika hitaky an'io. Lalana mankany aminao tena tsy tsy tafavoaka. Dikany a, mila mitaky an'izany tsika. Hoe aiza ny ristourne ny Alaotra Mangoro avy ao amin'ny Ambatovy. Ripaka ze ripaka ao amin'ny faritra Alaotra Mangoro, le vola giazanareo aty fitondram-panjakana foibe. Tsy mety a. Tena tsy mety. Zay zany le tiantsika tenenina ao anatin'ilay izy hoe ha, izy ity anie ka misy vahaolana e, tena misy vahaolana ary tsy angatahana fa tokony mandeha ho azy. Fa le TG an'i Tamatavy no tsy nanao an'ilay dispatching satria tratran'ilay taratasy avy aty an-tampony izy dia iny izy fa miforitra dia nalefany le vola natao nanao écriture fotsiny izy krakrakrakra ary le vola zany mandeha. Ramatoa minisitra a, tsy rariny zany a. Tsy rariny izany ho anay. Ho anay ao anatin'ilay faritra. Ny renivohitry ny faritra anay maizikitroka. Hay le vola zany a, keponareo aty. De avy eo nareo mandeha any Italie, zahay finy fianakaviana ray manontolo e, ndao e! Déplacement président mandeha gauche droite, lasa e! Hay kay zany zay ary zany a, miaritra aizina, nareo aty tonga de manao sotrobe lava tango fotsiny, ao! Mangarona ao. Ao ambilany ao, griko. Miaina nareo ka! Miaina nareo fa zay mijaly! Tena mitaky fandraisana andraikitra avy amin'ny tompon'andraikitra rehetra ao anatin'ny faritra Alaotra Mangoro. Manana vola tsika. Ahafahantsika mamaha ny olana any amintsika fa samby mitaky.